Momban'ny
Jesu sichechikia tuku asatri navela na wavuku ireu reutavitaku hachiza wao Jesu telasa ulumba uvao Pirai luva minau teso sakai za mami kyu tikyo yana teso tuki kwani usirahachizai matukia usachi yanonu mitantana Matukia usachi yanonu mitantana
naiza misy ay tsy misy mahasarakai aminy fitiavanao Jeso zao efa babonao nafaliao izao nahorisy maontrako ny foko efalasanao Jeso karay soanao tikyo ianao Jeso tokiko an'io sy rahatsy izay matsokiao satria ianao no mitantanay tikyo ianao Jeso tokiko an'io sy rahatsy izay matsokiao satria ianao no tikyo ianao Jeso tokiko an'io sy rahatsy izay matsokiao satria ianao no mitantanay tikyo ianao Jeso tokiko an'io sy rahatsy izay matsokiao satria ianao no mitantanay ianao no mitantana FAMELAN-KELOKA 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 Seminera iarana amin'ny pastora Rakotormino Norva FAMELAN-KELOKA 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 Seminera iarana amin'ny pastora Rakotormino Norva FAMELAN-KELOKA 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 Seminera iarana amin'ny pastora Rakotormino Norva FAMELAN-KELOKA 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 Seminera iarana amin'ny pastora Rakotormino Norva FAMELAN-KELOKA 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 Seminera iarana amin'ny pastora Rakotormino Norva FAMELAN-KELOKA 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 Seminera iarana amin'ny pastora Rakotormino Norva FAMELAN-KELOKA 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 Seminera iarana amin'ny pastora Rakotormino Norva FAMELAN-KELOKA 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 Seminera iarana amin'ny pastora Rakotormino Norva FAMELAN-KELOKA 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 Seminera iarana amin'ny pastora Rakotormino Norva manano tanitra ny fiarabana ho antsika rehetra indray tratran'ity andro fahaefatra amin'ny seminera ny FAMELAN-KELOKA ity zava-dehibe izay naharantsika misasaka izy zany zay hiditra amin'ny tapany farantsika ny antsasany farany ny fanontaniana fototra tokony ho apetrakitsika
amin'izao fiainana zay lalovantsika amin'izao fiainana mandalo zay andalovantsika dia ny hoe inona ny tokony ho ataontsika mba hahatonga antsika ho voavonjy. Tokony ho apetraka mandrak'ireo fanontaniana mipetraka matetika zany ao anatin'ny baiboly. Fa ny mahagaga zasy ianao ndraindray variana ary tsy mametraka an'izany, ary raha mametraka aza dia entin'ny fahazarana fotsiny ny amin'ny valiny zany fanontaniana izany. Fa amin'ity androany ity, raha anaraka ny lohahevitra mikasika ny fibebahana isika amin'izao andro fahaefatra izao, dia reto misy zavatra valo teny anankitelo hamalintsika tsotsotra ny mikasika ny amin'ny atao hoe fibebahana ampidirantsika n'izao lesona izao. Jaona 7 ka ny 7 sy ny 7. Raha tsy ateraka indray ny olona dia tsy mahazo mahita ny fanjakan'Andriamanitra. 7 tsy maintsy ateraka indray ianareo, tsy maintsy. Valo teny 2 ao amin'ny asan'ny apôstôly 2 ka ny 7 sy ny 7. Raha maly amin'ilay hoe inona ny tokony ataoko mba ahavoavonjy ahy, dia zao ny lazainy io teny io: rahalahy, inona no ataonay? Ny valiny ao amin'ny 7. Mibeba. Mandeha aloha zany zao ny fibebahana. Dia rehefa avy eo ny tohizany hoe ary aoka sampy atao batisa. Le batisa zany fanehoana fotsiny ny vokatry ny fibebahana zay nataontsika. Asan'ny apôstôly 7 ka ny 7. Koa mibeba ianareo ka miverena hamonona ny fahotanareo. Zay ihany no anisan'ny antony ahavoavonjy ianao. Valo teny 7. Asan'ny apôstôly 9 ka ny 7 sy ny 30. Tompoko, inona no mety ataoko mba hovonjena? Ny valiny amin'ny 9 minoany Jesosy Tompo dia hovonjeny ianao sy ny ankohonanao. Jaona 7 ka ny 9. Nomeny ny zanany lahy tokana mba tsy ho very zay rehetra mino. Mahafinaritra. Minoany Jesosy Tompo dia hovonjeny ianao. Mba tsy ho very zay rehetra mino fa hanana fiainana mandrakizay. Jaona 7 ka ny 7. Zay mino azy dia tsy ho elonina, fa izay tsy mino azy dia efa voaheloka raha teo. Ao amin'ny Jaona 7 ka ny 9. Zay mino ny zanaka ny manana ny fiainana mandrakizay, fa zay tsy mino ny zanaka kosa dia tsy ahita fiainana. Riavana malala, mino ny finoana, zava-dehibe. Noho izany ary, rehefa dinintsika akaiky dia tsy hoe reo zavatra anankitelo ireo no dingana hahatonga antsika ho voavonjy, fa zavatra anankiray ihany ny mahavoavonjy antsika, fa hery manosika ny olona hahatonga an'le olona ho tonga any amin'ny famonjena, any amin'le fahateram-baovao, ny fibebahana sy ny resaka finoana. Mibeba, mino. Ka dia aoka tsy ataontsika ambanin'ny zavatra ireo toe-javatra anankiroa ireo. Ao amin'ny asan'ny apôstôly 20 ka ny 9. Ary nambarako tamin'ny jiosy sy jentilisa koa ny fibebahana amin'Andriamanitra sy ny finoanan'i Jesosy Kristy. Zava-dehibe tsy afa-misaraka ireo ny amin'ny ahatonga antsika ho any amin'ny famonjena. Marka 1 araka ny 5. Mibeba ianareo ka mino ny filazantsara. Jesosy dia nanatanteraka an'izany. Ny hojerentsika androany zany zao ny fibebahana aloha, dia hojerentsika indray ny toyny mikasika ny finoana rahampitso. Inona ary zany ny atao hoe fibebahana? Mialohan'ny anarantsika an'izay indray andao indray aloha hivavaka, ametraka ny zavatra rehetra eo amin'ilay mpanjaka ny mpanjaka. Tompo Andriamanitra eo misaotra anao fa afaka iaino ny teninao ndray amin'ity andro androany ity. Mamela heloka anay Tompo, ary mitenena aminay fa miaino anao ndray izahay androany. Misaotra Tompo. Amen. Misy boky anankiray indray nisoroatan'ilay vehivavy kristianina ny anabavy Ellen White. Ao amin'ilay boky vaovao tsy mbola hitantsika teto indray ilay hoe dia ho eo amin'ny Kristy. Ao amin'ny pejy 720 ka ny paragrafy 2 dia zao no lazainy mpanompo vavin'ny Tompo io. Maro ny olona ny tsy mahalala akory zay atao hoe fibebahana. Betsaka ny tsy mahafantatra an'izany ny olona ry havana. Ary andao nge ho porofontsika
raha amaritra mikasika ny amin'ny fibebahantsika dia ahita fa be dia be mihitsy ny olona sahirana ny amin'izany. Antonga jerena fa ny atao hoe fibebahana dia fialana amin'ny toetra ratsy. Zao ny voalaza ao amin'ny boky ny DM ny dikateny iombonana eto Madagasikara. Asan'ny apôstôly toko 2 ka ny 9:7. Tary izy raha miteny hoe mibebaa dia eto kosa ialao ny toetra ratsy. Ialao. Ao amin'ny 9:7 ialao ny toetra ratsy ary miverena amin'Andriamanitra. Zany ny atao hoe mibebaka. Raha lasa ianao zany nandao an'Andriamanitra ka nandrenena avaratra dia miverina tanteraka mihitsy menatsimo. Zany ny atao hoe fibebahana. Ny faharoa, fitandremana ny didin'Andriamanitra. Le didin'Andriamanitra zany mamaritra sy mamintana ny amin'ny atao hoe toetra ratsy na ny fahotana izay ataon'ny olona anankiray. Ezekiel 9:20 ka ny 7. Ary mandeha araka ny lalako sy mitandrina ny fitsipiko ka manao izay marina, dia marina izy ka ho velona tokoa Jehova tompony maro. Ry havana malala, mila fantatritsika koa ny didin'Andriamanitra. Tsy io akory ny mamonjy atsika fa ahafantarantsika n'ilay ratsy, ka le ratsy ny ahatonga atsika hibebaka, ny fanahy masina ny mampibebaka atsika, dia teraka ary olom-baovao isika azo antoka ny famonjena atsika. Ao amin'ny Ezekiel 9:20 le nilazaintsika teo. Fa Apokalipsy 4:4 ka ny 9:12. Indro ny faharetan'ny olona masina dia izay mitandrina ny didin'Andriamanitra. Ry havana malala, ilainy zany. Ny olona masina dia mitandrina ny didin'Andriamanitra. Ny famaritana fahatelo raha maritra tsotsototsika dia ny fanaovana ny marina. Jaonina 1:1 ka ny 7. Anakazavela isy amitaka anareo zay manao ny marina eny marina tahaka azy. Jaonina 1:2 ka ny 7:20. Raha fantarareo fa marina izy dia fantaro fa zay rehetra manao ny marina no zanany naterany. Verina indray le hoe zanak'Andriamanitra eto. Verina indray le hoe Andriamanitra no niteraka atsika, ka tsy fifaliana ho an'Andriamanitra ry havana no ahatonga anao hitoetra ao anatin'ny fahaverezana, hitoetra ao anatin'ny fahoriana sy ny fijaliana. Fahaefatra, tsy mahay manota. Zany ny atao hoe fibebahana. Jaonina 1:1 ka ny 9:9. Zay rehetra mitoetra ao aminy dia tsy manota. Zay rehetra manota dia tsy nahita na nahalala an'Andriamanitra. Jaonina 1:1 ka ny 9:7. Zay rehetra nateraka Andriamanitra no tsy manota, satria ny voniny no mitoetra ao anatiny ary tsy mahay manota izy, satria nateraka Andriamanitra. Romanina 1 ka ny 9:14. Fa ny ota tsy anakery aminareo, satria nateraka Andriamanitra. Andriamanitra no miteraka atsika. Ry havana, fizarana manaraka dia hoe tsy mora ny fahatongavana amin'ilay fibebahana. Tsy zavatra moramora io. Efa hitantsika omaly fa nampadalovon'Andriamanitra tamin'ny memy fahoriana ny zanany mba hahatonga atsika handray ny fanahy masina, mba hahatonga atsika ho tonga any amin'ilay fibebahana, hiala sy voadio tanteraka eo amin'ireo zavatsarotra sy olana maro isan-karazany izay lalovantsika. Hita zany any amin'ny Isaia 1:5, ny Isaia 9:7 ka ny 10:10 sy ny sisa sy ny sisa. Ao amin'ny Hebreo 12:12 ka ny 10:4. Ianareo anie tsy mbola nanohitra niady tamin'ny ota tamin'ny fandatsahan-dra. Ry havana malala, tsy moramora mitaky fandatsahan-dra zany lay fibebahana zay atao. Tsy mora zany. Tolona sy ady ny dia atao ary dia atao isan'andro miaraka amin'Andriamanitra zany. Ao amin'ny Revue and Herald, boky anankiray izay nisoroatana izy io tamin'ny 15 volana May taona 1709. Kristy dia tsy nanome toky fa ho mora ny fanatrarana ny fahatanterana eo amin'ny toetra. Tolona sy ady ary dia atao isan'andro zany. Amin'ny fahoriana be no hidirantsika any amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Mampieritreritra zany raha maheno an'izany ny olona anankiray dia ozy hoe kinona moa zany no tokony hivavahana. Kay zany ny vavahana hidiranao amin'ny fahoriana. Tandremo tsara fa le fahoriana lazaintsika eto tsy vola mankarena fotsiny. Efa hitantsika daholo ny zavatra rehetra ny lalovana omaly, fa misy toe-javatra maro izay avelan'Andriamanitra hitranga. Ahoana ary ny atongavana amin'ny tena fibebahana. Fanontaniana napetraky Nikodemosy tamin'i Jesosy io.
Nicodemus dia aoka tsy ho adinontsika fa fariseo anankiray ary membre ao anatin'le fikambanana atao hoe Sinedriona. Ny Sinedriona dia filan-kevitra ambony sady filan-kevitra faratampony amin'ny rafim-pivavahana jiosy. Kanefa dia tsy nahalala ny amin'ny fahateram-baovao izy io. Tsy mahay ny antsoina hoe fibebahana izy io. Dia nametra-panontaniana tamin'i Jesosy. Jaona 3:9. Nicodemus namalika nanao taminy hoe atao ahoana no hatateraka zany zavatra zany? Tsy fantatra le mpitary-pivavahana ambony. Dia namaly Jesosy eo amin'ny 10:10. Ianao va ny mpampianatra ny Israely ka tsy mahalala izany zavatra zany? Ry havana, mety ho toy izany koa ankehitriny tsy voatery hahatakatra na hafantatra. Ny antsoina hoe fahateram-baovao ny fibebahana, ny akamaroan'ny olona eny fa na dia ireo mpitarika ambony ara-pivavahana azy. Mety ho raisiny ambolony fotsiny, mety ho raisiny amin'ny endriny izay mety ahazahoany mandray azy. Fahadison-kevitra anankiroa zany no hita eto. Fahadison-kevitra ngeza be ny amin'ny atao hoe fibebahana. Voalohany, fiambona fa efa tonga amin'ny fibebahana, ary io no mahazo ny olona rehetra matetika betsaka. Mateo 7:20. Zany rehetra zany dia efa voatandroko avokoa izy le tovolahy mpanan-karena. Ka inona indray mbola tsy mahatateraka, inona ny mbola tsy mahavoavonjy ahy? Tandrina ny didin'Andriamanitra, mety eo amin'ny endrika ivelambelany. Aty amin'ny Lioka 9:20 ka ny 9:1. Lay fariseo nitsangana ka nivavaka nitokana hoe misaotra anao Andriamanitra fa tsy mba nataonao tahaka ny olona sasany. Za dia mifady ny 2 isan-kerinandro, za mandony ampahafolony amin'izay ananako, tsy mba tahaka ny lehilahy mpamory etra io azy. Mirehareha fatratra fa manana ny toerana izay mahizy azy. Fahadison-kevitra ny amin'ny fahatongavana amin'ny tena fibebahana zany. Dia zao no navaliny Jesosy ny amin'izany karazana fibebahana izany. Mateo 7:20 ka ny 7:20 sy ny 8:20. Dia zao no navaliny Jesosy. Loza anareo mpanora-dalàna sy fariseo mpiatsara velatsy, fa ianareo dia tahaka ny fasana amin'ny lalitra fotsy, izay miseho tsara tarehy eo ivelany, nefa ny ao anatiny dia feno taolany maty mba amin'ny falotona rehetra. Dia tahaka izany koa ianareo, raha eo amin'ny ivelany dia miseho amin'ny olona ho marina, nefa ny ao anatinareo dia feno fiatsaram-belatsy sy tsy fankatoavan-dalàna. Fahadison-kevitra ry havana ny hoe tsy azo atao no tonga amin'ny fibebahana na ny fahateram-baovao na ny tsy hanota. Zany koa ny endrika faharoa zay mahadiso hevitra antsika. Betsaka koa no milaza hoe tsy azo atao, tsy ho tonga amin'izany mihitsy ianao, tsy ho tonga amin'izay tena fibebahana ianao. Tary miambo ho efa tonga amin'ny fibebahana eto ndray, miresaka indray fa tsy ho tonga amin'izany mihitsy ianao. Ao amin'ilay boky nosoratan'ilay vehivavy kristianina, Hery mifanandrina 5:9, paragrafy 7. Hevitra mampididoza avy amin'ny Satana ny fiheverana fa tsy ho azo atao ny mandresy ny fahotana. Ilay fitiavana mandresy pejy 420, paragrafy 2. Dia zao indray no voalaza eto. Tsy nanaiky ny hanota Jesosy na dia tamin'ny eritreritra azy, dia tsy nilefitra tamin'ny fakapanahy izy. Mety toy izany koa amintsika. Tsy manaiky ny manota, manana hery, angatao ny fanahy masina mba hitoetra ao anatintsika. Ilay fitiavana mandresy pejy 409, paragrafy 1. Aoka tsy hisy na dia iray aza hihevitra ny kilemany tsy ho azo sitranina. Betsaka koa no manana ny fahadisoana io. Ao amin'ny Jaona 1:3 ka ny 9:7, ka ny tapany faharoa, ary tsy mahay manota izy satria nateraka Andriamanitra. Azo atao tsara zany no hahatonga ny olona anankiray tsy ahay manota rehefa mifanan'Andriamanitra no miasa. Fizarana manaraka herin'Andriamanitra ihany no mahatonga antsika tsy hanota, fa raha amin'ny maha-olombelona antsika nofo mpanota isika rehetra. Filipianina 2:17. Fa Andriamanitra no miasa ao anatinareo na ny fikasana, le safidy ataontsika io, na ny fanaovana ahatanteraka ny sitrapony. Miasa Andriamanitra. Ezekiel 4:3 ka ny 7:20. Ary ny fanahiko no ataoko ao anatinareo ka hahatonga anareo andeha araka ny lalako sy hitandrina ny fitripoka anaraka azy.
Andriamanitra ny manatanteraka zany zavatra rehetra zany. Andriamanitra ny manao ny zavatra rehetra mba hatonga asa ianao ho tonga amin'ny tena fibebahana tanteraka. Farany ary, inona ny tokony ho ataontsika ao anatrehan'izany rehetra zany? Ry havana, mivavaha ianao ka fivavahana tsy mitovy amin'ilay fivavahana mahazatra nataonao teo aloha ny tokony fivavahana izay ataonao. Ao Marka 1:5-7 dia misy an'izao teny izao: ary ny fomaraina alina koa Jesosy, dia nakany an-tany foana izy ka nivavaka tany. Io le atao hoe fandiniany tena manokana, io le atao hoe méditation personnelle. Ianao sy Andriamanitra rery, ianao sy Jesosy rery no mifampiresaka. Tsy hitondranao ny vadinao io, tsy hitondranao ny zanakao io, ifampiresahanao manokana amin'Andriamanitra. Jesosy anomboka ny raharahany teto, ny tokana, ny fomaraina alina koa hivavaka. Aoka zany ny olona izay mitady famonjena, olona mazoto mivavaka voalohany indrindra, ary olona mazoto mivavaka maraina alina koa fa tsy maraina amin'ny 7 maraina. Maraina zany vao mifoha amin'ny maraina dia atombohy amin'ny fivavahana ny fiainantsika rehetra, méditation personnelle. Ary rehefa manao n'ilay tonom-bavaka aza adino ilay any amin'ny Salamo 119:1 hoe amorony fo madio Andriamanitra ary avaozy iorona marina ny fanahiko ato anatiko. Mba ho tanteraka amintsika ny fanan'Andriamanitra tsy hisaraka amintsika rehetra, mba hahazahoana manatanteraka an'izany. Andriamanitra rery any amin'ny alalan'ny fanahany zany no afaka manatanteraka sy mamorona antsika indray ao anatin'ny fankatoavan-dalàna. Tsika izay zatra mpanao ratsy, amboariny fanan'Andriamanitra mba ho mpanao tsara. Efesianina 2:9-10. Fa asa ansika voaforona tao amin'ny Kristy Jesosy mba hanao asa tsara, izay namboarin'Andriamanitra rahateo mba handehanantsika ao aminy. Mazava, mivantana ny teny eto, tsotra ny teny, azontsika rehetra, asan'Andriamanitra tsika, ny fironon'Andriamanitra tsika, namboarin'Andriamanitra tsika mba hanao asa tsara, dia le asa tsara ho tonga any amin'ny fibebahana ane ny tanjon'Andriamanitra ao amintsika tsiraray avy. Tsy afaka manery antsika nefa Andriamanitra. Ry mpiain'ny malala, mifoaza maraina dia mivavaha e. Mifoaza maraina, mivavaha mba hahazahoan'Andriamanitra hamorona anao indray ho tonga olom-baovao tanteraka. Ho voavela ny helokontsika, ho voavaha ny olana rehetra. Tsy ampy ny fotoana hijoroana vavolombelona raha mikasika any amin'izany zavatra zany, satria tsy tao amin'ny tenin'Andriamanitra ihany nalalana n'izany zava-panahy zany, fa teo amin'ny fanandramana rehetra izay nylalovana, ary nandalovany ny mpanomponareo zany. Nandalo tamin'izany ny tenanay, nandalo fahoriana, nandalo fitsapana, nandalo fizahan-toetra, nandalo mimemy fahoriana, fizahan-toetra mahamay. Fa izao Andriamanitra tsy manary ny zanany. Raha ohatra ka tianao ifandraisana, tianao ny mbola hanazava misimisy kokoa ny momba n'izany, satria ny fotoanantsika voafetra, dia azonao raisina ny laharan-taroby 034 84 037 22. Averiko indray mandeha 034 84 037 22. Ry havana malala, ny tompo no hitahanao, ny tompo no ampaherenao androany. Iara hivavaka tsika tompoko. Ray masina ny an-danitra lehibe ny fitiavanao anay. Te hamonjy anay ianao mitady ny fomba rehetra, fa ndraindray izahay ny manalavitra anao, matikambo mpivavaka kanefa miseho ivelany fotsiny. Andriamanitra, amboary ny fiainanay tsiraray avy, mba hanaka ny fiainanao Kristy, dia le fiainana tsy feno fiatsaram-belatsy izay nataonao ka mpianatra kristianina izay mpanaradianao. Tanterao amin'ny fiainanay tsiraray avy ary izany tonom-bavaka izany, tonononay ny vavaka ry angatanay noho ny amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Saotratsika rehetra indray nanaraka n'iny famelabelarana iny, manasa antsika hanaraka ny toy ny rampitso, tahaka ny ora mahazatra, ny tompo ampahery antsika mandrakariva. Amen.
FAMELAN-KELOKA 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 Seminera iarana amin'ny pastora Rakotormino Norva.